Zao zany an, hamaly ny video nataon'i Bouddha El Taga. Ho an'ny mpanao rap moa zany izy io zany an, dia nanitsy anah niteny hoe za olona tsy intelligent, za olona mpiteniteny fahatany, za olona jiolahimboto. Zay ny fitsarana. Nefa izy miteny amin'ny voalohany eo hoe hoe tsy natao inona moa zany fanomezana lagy sa tsy haiko inona le teneniny. De hamaly anazy zany zaho zao ty. Voalohany zavatra niresahany de hoe manque de respect total hono an amin'ny vondrona mpanao rap. Ny filazako hoe ny rap dia inona zany fakofakona tononkira, fakofakona tsy tadidiko intsony ny zavatra teneniko fa en tout cas tazomiko hatramin'ny farany fomba fijeriko ny rap. Zay ny hevitro mikasika ny rap, ny rap de inona moa mozika de banlieue, tsy haiko na anatin'ny mozika akory aho satria tsy hitako izay hoe elah io ve mahay mitendry ve ry Bouddha, mahay mitendry inona instrument tendren'lah, manana qualité vocale ve lah, manao bassiste lah sa manao inona moa zany clavier lah sa sa arrangement n'inona ny ataon'lah amin'ny rap, ka amiko de tsy azo classena mozika koa raha ny rap, vao io de musique de banlieue oa, ny ahenoana an'io oa de any am prison, any mero inona moa zany Fleury Mérogis. Any Fleury-Mérogis. Afaka mifanampy tsika isalahy. Anao direct any amin'ny andeha ho any Paris aho de andeha any amin'ny Fleury-Mérogis na andeha any amin'ny prison Frane. De ataoko lahy inona ny mozika inoan'ny gadra? Rap. Tsy azo lalavina zany n'iza n'inona zavatra ataon'lahy na faly anah na tsy faly, de toute façon tsy rarahako. Ah. De avy eo aiza koa nahenoana an'io? De mandeha mitsangatsangana any Courcouronnes, banlieue parisienne, any Grigny centre, any Mantes la Jolie, any Sarcelles, any Seine Saint Denis. Any Etampes de rap ny feon'ny bandy any, musique de banlieue zany io, musique amin'ny inona moa zany la jiolahimboto araka le tenenin'lah teo, any amin'ny quartier pauvre, dealer, mpifoka inona moa zany inona moa zany mpanao tsy haiko, any amin'ny any amin'ny cité, any amin'ny quartier populaire, cité, HLM, any le ahitana ny rap, tsy azo lalavina zany, tsy aheno rap elah any amin'ny hotel cinq étoiles, tsy aheno rap elah. Any an, musique classique, jazz any amin'ny hotel cinq étoiles. Na misy cérémonie, ataontsika hoe président, présidentielle, na any amin'ny musée Versailles na na aiza, de mety piano bar, classique, jazz, bossa nova zany ny olona any fa tsy haino rap any ialahy. Ny na faly na tsy faly de io mozikana jiolahimboto io, rakay ny miteno an'io. Zay le izy. Ka raha ohatra ny fanehoako hevitra mikasika ny rap, Ary izaho raha tsy tsy de hevitro loatra fa zay ny réalité, izay no te hi-traiter anah hoe jiolahimboto aho, de zay ve le intelligence anlah le milaza fa intelligent? Hoe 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 intelligent efa inona intelligence amiko? Nefa izay le izay le fandehany. Amiko de tsy fanajana koa ny liberté d'expression. Liberté d'expression zoko tanteraka ny manome ny hevitro mikasika ny rap. Zoko tantera zoko tanteraka ny manaratsy ny rap. Zoko zany. Ny fanaratsiako ratsy ve de tsy fananako respect amin'ny amin'ny vondromben'ny mpanao rap? Fa ny tena fikalala amin'io an de alaina daholo le vondrombe any an, an rangitina ny sentiment-ny an, hiteraka haine amiko, hiteraka haine am'zay ny olona tsy tia anah ary efa hita ange zany ao am inona moa zany am facebook nanomboka omaly e, opa tsy opa, caricature tsisy ataon'ny olona any, zany an. Ny toetsaina bandy rap ohatran'ny lisany ka tsy haiko na jiolahimboto na jiolahimboto, opa be mahazo anah ao, caricature mahazo anah ao nefa fanehoan-kevitra ny ataoko. Za nga niteny hoe hoe eh Bouddha elah jiolahimboto na elah elah tsy manjary na elah tsy elena, za nga niteny Bouddha? Rap ny resahako eh, rap ny resahako, inona inona ny idiran'lah personnel amin'izany zavatra izany ah. Zay le izy. Ah, inona moa zany? Fanehoan-kevitra, elah tsy manaja ny fanehoan-kevitra, zay ary ny ny tiako tenenina. Raha ohatra zany za avy eo miteny hoe ratsy ny sigara, hoe c'est de la merde ny sigara, de zany ve de de manque de respect total mifoka sigara? Mba diniho nge hoe le elah milaza fa intelligent e! Mba diniho amizay. Raha man- miteny ve za hoe ratsy ny sigara, c'est de la merde, de manque de respect mifoka sigara ve zay? Tsy haiko na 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 voavalina azy efa teniko zay. Na hiteny aho hoe hoe ny ny fivarotan-tena de métier tsy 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 mihaja na métier tsy inona moa zany bas de gamme ohatra. De zany ve de de manque de respect amin'ny makorela rehetrretra. Manque de respect sa miteny réalité. Hein. Zay le izy. Fa mamaraka an'izay de lah miteny hoe tokony inona moa zany manque de respect total koa ny fianakaviana. De zay koa de mbola fika koa zay. Ampidiriny lah ndray le fianakavian'le marary. Nga zany resaka ny fianakavian'ny marary na ny kely tao a. Raha sendra nandalo teo le sary ny affiche. Ah, lasa elah fa tsy intelligent fa tsy nanadihady. Hanadihady inona moa? Inona ny anadihady? Io misy affiche mipetraka. Ny olona ve zany raha mandalo amoron-dalana ka mahita affiche mipetraka de hanao recherche mikasika hoe hoe inona ny dikan'izao, inona ny dikan'izao. De raha vao tsy manao recherche zany de tsy intelligent. Zay le le argument lah. Zay le raisonnement lah. Raha vao tsy manao recherche mikasika le zavatra hita parce que ça m'intéresse pas. De tsy tsy intelligent zany raha vao tsy manao recherche. Fa ze affiche anao zany zany eto amin'ny tanànako eto. Ah, mandalo eto misy affiche 150 eo. De isaky mijery affiche de tsy maintsy tsy maintsy andalina hoe inona le izy, inona le affiche. Zay vao mahazo ny cause. Non, tsy possible zany, tsy intelligent zany. Tsy intelligent. Raha hijery ny Facebook, ny zavatra ataonao amin'ny Facebook de manao ohatr'izao, manao ohatr'izao, manao ohatr'izao, de misy andro mi-interesse anazy kely de mijanona misy ohatr'izao. Fa za nanaitra anahy de le anarana korotom-bovoka nilisany teo. Korontana, fakofakona anarana ataon'izy tamin'ny rap, zay nanaitra anah de zay no navaoako. Ka raha ohatra mamoaka an'izay ka tsy nandalina le le histoire de midika tsy intelligent ve zay? Zay ve ny argument lah midika tsy intelligent? Ah, ka raha ohatra za tadiavin'lah hifona, inona moa zany, ampahibemaso ny excuse amin'ny fianakaviana de za tsy hanao satria za tsy miresaka ny fianakaviana mihitsy. Inona ny antony lazallah fa tsy manana respect total ny fianakaviana? Elah no no misikotra le sentiment le olona, elah no mandranitra violence, elah no misintona haine amle olona. Fianakaviany inona moa zany le olona marary zany akory mety tsy au courant zavatra nandalo atsy elah, elah miteny an'zany hoe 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 Koto. Inona zavatra tenenin'i Koto? Zavatra tenenin'i Koto hoe le rap c'est de la merde, zay ny zavatra teneniko. Ka raha miteny ve sa rap c'est de la merde, ka raha misy fihetsika ataon'io zany mikasika inona moa zany olona marary de midika zany fa tsy maintsy manque de respect. Raha androany aho zany mijery amin'ny amin'ny ino moa Facebook hoe hoe tsy haiko misy misy olona ataontsika hoe Florent Pagny voan'ny cancer i Florent Florent Pagny de misy olona manao hetsika amin'ny i Florent Pagny ka raha ohatra ka ni-critiquer-ko ny hira mikasika ny inona moa zany mikasika an'le olona de dikan'izany de manque de respect am'le marary. Zay le fahavoazantsika koa, fahavoazantsika voalohany indrindra zay. Raha vao ohatra ka mivarotra pi- inona moa zany mizara pizza 20 big anjy eny an-dalana de tsy azo critiquena tsony ny eran'ny big anjy, tsisy azo atao tsony. Ohatr'izany ny fandehan'ny inona moa zany ny ity le bandy Oboy ity. Satria Oboy nanome vola any tsy haiko centre inona any Andavamamba de tsy manana lalana, tsisy mahazo lalana tsony mi-critique ny hira na tsara na ratsy. Zay a. Inona moa zany pauvreté spirituelle any gasy amin'izao fotoana izao? Rehefa mahantra ka toloran'olona na na toloran'olona tay ary de tsy maintsy hiteny hoe hoe tsara satria hoe nitoloran'olona satria satria nomen'olona. Rehefa nanome le olona na nampy paosiny izy n'inona zavatra nomeny tany, nanome bodofotsy ry zatia de tsy azo critiquena n'inon'inona ry zatia amin'ny retraretra, manompo anazy daholo ny retraretra. Ty zavatra zay a pauvreté, pauvreté mentale amiko. Hein. Hafa ny pauvreté économique fa zay tena tena pauvreté mentale culturelle. Tsy ao mihitsy zany. Rehefa ohatra hoe Elisa nanao hetsika mikasika an'io olona marary io de tsy tsy manana droit critique rap ve za? Rap no resahako. Ahoana no tsy hanana droit critique rap? Ka raha ohatra lah mitady excuse za tsy hanao excuse. Anjara lah mi-s'excuser any satria elah ny évoquer ny anaran'olona io teo. Elah ny ny nitarika le olona ampidirina anatin'le afera. Zay le izy, fomba fiady daholo io, amizay betsaka ny olona mankahala anah, betsaka ny olona manompa anah, de raha amizao fotoana izao aho mandalo an'i Madagascar angamba de sahan'ireo bandy bandy kely rappeur mitapitapy ireo no no inona moa zany ilako anah, anao fitsaram-bahoaka anah satria inona? Elah no inona moa zany mi-attiser la haine, zay ve le intelligence? I-attirer la haine, ary zay ny zavatra teneniko tamin'ny rap hoe, hoe rap de violence, inona moa zany drogue, insolence, manque de civisme, zany daholo ny rap, revina jiolahimboto ny rap, na tia lahy na tsy tia lahy, za lazaina jiolahimboto aho, fa matoa manakiana ny rap de tsy maha jiolahimboto anah, ah, fa za zao mozika classique ny ataoko, jazz ny ataoko, nanao professionnel amin'ny resaka mozika, zay le izy, ka avy eo lahy miresaka hoe ah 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 resaka intelligence, hoe ampitoviana ny intelligence, Zany ve ny intelligence Allah de de ampitoviana amiko ah. De ahoana moa ialahy mieritreritra fa hoe hoe andrefindry intelligence antsika de ny QI, QI nanaovana intelligence, ny QI, ny test QI hitan'lah any amin'ny internet sy rehetra rehetra any de resaka domino, resaka logique eo, resaka rehetra rehetra. Ka ny olona any Amazonie ve, ireo tribu any Amazonie ireo ve, ireo ve araka resaka domino sy resaka logique sy sy resaka inona moa zany relativité? Ampanaovy la test amin'io de zéro ry zareo any. De midika ve zany fa fa tsy intelligent le olona any? Midika ve tsy intelligent? Nefa izy manana intelligence ny adaptation au milieu naturel. Heverina moramora ny miaina anaty jungle zany e. Mila intelligence zany. Tena mila intelligence zany inona moa zany système de survie anatin'ny jungle. Ary zay zao zavatra haiko voalohany. Satria izaho olona mpiandrongo tany Nosy Benala, niaina tanatin'ny jungle, haiko daholo ny rehetra rehetra, nanarana hazo, na ny inona moa zany, ny poizina mahafaty, ny système survie rehetra rehetra maitrise total. Ka afahako miteny hoe intelligent tsy noho le QI satria mety tsy ho haiko le QI le lazain'lah fa ny afahako miteny hoe intelligence de za olona niaina 20 taona tanaty jungle maitriser ny retraretra io de afaka mi s'adapte amin'ny milieu aty. Zay no antsoina le capacité d'adaptation zany no antsoina intelligence fa tsy QI ry draba tsy QI mihitsy ny ny inona moa zany le mesurana intelligence capacité d'adaptation raha tany any Nosy Be Anala anatin'ny fotaka sy ny retraretra anaty jungle ny miaina nefa am'izao fotoana izao aho afaka mitondra tôbila any Berlin miaraka amin'ny GPS Zay ny forme intelligent, afaka mi-s'adapte, afaka mi-maitriser ny informatique aho amin'izao fotoana izao, nefa zaho aloha nianatra anaty jungle, averina anaty jungle any aho, raha tsika izy lahy araka anaty jungle any de faly elah, very elah, elah olona ino moa zany bandy ary amin'ny bakart ary Antananarivo ary elah, tsisy zavatra fantan'lah ny anaty ala any, hein, de bado be elah any. De hoe hitovy intelligence amiko ialahy amin'ny ahoana hein? Sady maitriser-ko ny any, maitriser-ko koa ny aty andafy aty. Inona zavatra tsy fantako aty na na inona moa zany, na paiement en ligne amin'ny internet na hitan'ny olona zavatra ataoko eto amin'ny eto amin'ny anona eto. Hilaza raha tsy intelligent ahoana ialahy? Hi-mesurer ahoana? De avy eo hamoaka de miteny ialahy hoe hoe za niteny hoe tsy intelligent ny bandy rappeur. Tsy haiko na taiza nahitana an'izany. Tsy haiko na manana capacité de comprehension lah amin'ny zavatra ataoko eto fa za tsy ary niteny mihitsy hoe tsy intelligent ny bandy rappeur. Afaka miteny daholo ny olona rehetra mijery an'ity vidéo ity. Za fa efa niteny hoe tsy intelligent ny bandy rappeur. Fa tsy haiko avy taiza ny lohan'lah. Lohan'lah efa mitapy am'le le fakofakona rap atao anatin'ny lohan'lah de miteniteny fantany fa za tsy ary niteny an'izany mihitsy. De avy eo raha ohatra ka nilaza aho zany hoe tsy intelligent ny rappeur de zay lah miteny hoe hamoaka diplôme. Raha za ve mirevy mirevy Ah, raha za ve mirevy bossa nova, elah mirevy rap, de tokony hamoaka diplôme ve amizany ry vendrana? Tokony hamoaka diplôme ve satria hoe za mirevy bossa nova, de elah mirevy rap, de tokony hamoaka diplôme, tokony hanao inona koa tena atao? Hanao test de connaissance générale, hanao test inona inona inona, satria elah mirevy rap, elah mirevy mifatifatina hira. Misy ifandraisany amin'ny resaka intelligence sy connaissance générale ve zany? Fa en tout cas raha mbola manana connaissance générale elah, en tout cas amin'ny milieu musical de tsy rap mihitsy ny fidin'elah. Raha olona manana connaissance générale ohatra hoe ny amin'ny amin'ny milieu musical misy ohatra hoe rock, amin'ny rock ao misy Dire Straits ao, misy Pink Floyd, Guns Roses ao, ah, amin'ny reggae misy Bob Marley ao, tsy haiko Jimmy Cliff sy retraretra. Ah, bossa nova misy Antonio Robim ao, retraretra. Na amin'ny jazz dia misy George Benson, ry ry ino Duke Ellington, Sidney Bechet sy ny retraretra. Amin'ny classique misy i Mozart, misy Beethoven, misy Linz, misy ny retraretra. Amin'ny traditionnel isan-karazany be dia be ny mozika. Dia rap ve fidin'lah raha manana connaissance elah amin'ny resaka mozika? Raha manana culture musicale ve lah dia rap no fidin'lah amin'ny raha ny zavatra teneniko rehetra izany? Dia lah milaza fa manana connaissance. Ah, afaka manao questions pour champion tsika, tsy olana. Tsy olana mihitsy zany. Ah, fa de efa teneniko dimy mialoha hoe, hoe quel intérêt? Quel intérêt inona ny, ny faninanana amin'ny diplôme sy rehetra rehetra. D'ailleurs, tsy ny diplôme koa, satria ny diplôme misy olona nanana occasion nianarana. Ah, nalefan'ny ray aman-dreny tany an-dafy izy, de mivoaka ingénieur izy. Tsy hoe izy intelligent fa nianatra izy ataony tsianjery oa da afaka izy ingénieur tsara ny école da afaka izy fa le olona tsy nanana moyen nianarana ohatranay tany ambanivohitra ka raha tsy ingénieur ve zay de midika zany fa fa zay tsy alehany zay no mahavendra tainlah zay tsy azonlah comparena mihitsy ny diplôme an'olona satria tsy mitovy ny départ fa raha ohatra tsika isalahy samy niditra samy niditra tamin'ny centrale supelec ohatra Ka raha ohatra za tsy afaka fa elah afaka de amzay fotoana zay de afaka miteny elah hoe oa veresiko elah. Andraso aloha. Zay le izy, dina koa zavatra mbola tsy teneniko teto. Ah, ataoko angamba fa ampy zay zavatra teneniko zay, tsy haiko na mbola misy tsy voateniko fa mbola ampiasana io, mbola handray téléphone, de zay no azoko ambara zao.